gel moa ny voalohany atao dia avy tsika mametaka masaka dia miresaka amin'izay. Ya ny zavatra resana voalohany angamba dia mahakasika ny Covid-19 satria moa zany no andripaka ny eto amin'ny planeta Terre. Satria raha amintsika miteny zao dia firenena 700 amin'ny firenena 970 no ahitana Covid-19 zany. Raha manao resaka fohifohy dia hoe efa hananika ny rotapitrisa ny olona marariny zany eto amin'ny planeta Terre. Soran'Andriamanitra fa ny eto Madagasikara dia mbola tsy nisy ainana fohy. Nisy koa ny efa sitrana ary raha tsika malagasy fotsiny dia efatra no efa maty fa any France zany ireo olona efatra ireo tsy teny efa tsy hoe Fakomaly zany dia nisy anankiray maty indray tany France tany dia mendrika mpanajana reny mpiray-tanindrazana mila ravinahitra sy miasa any ampitany ranomasina reny. Fa eny mahazatra foana matetika ny hoe Covid-19 dia mila mihiboka dia mila manasa tanana amin'ny savony isaky ny 20 seconde raha matetika dia resana ihany koa ny hoe ny elanelana rehefa miona amin'ny olona raha antsika zao dia eo amin'ny 2 metatra zany no elanelana. Fa misy lafiny anankiray koa nefa amin'ny mampiady amin'ny fidorana zava-mahadomelina indrindra ny setroka sigara dia mizatra tiana ho resana ihany koa satria matetika zany adino zay lafin'izay. Raha ny hoe inona ny ifandraisan'ny Covid-19 amin'ny resaka sigara aloha. Voalohany mamparefo ny tanin'ny olona indrindra amin'ny resaka hery fiarovana sy ny ao amin'ny toe-pahasalamana ao anatin'ny tratra ny setroka sigara. Raha tsika malala angamba zany satria dia hitantsika fa dia ny aretin'ny tratra no tena betsaka mpahazo ny olona mpifoka sigara. Io moa dia matetika miafara amin'ny homamiada ny tratra zany. Ina tokotra moa zany ifandraisan'izay satria ny Covid-19 rehefa miasa ao anaty vatana izy dia ao anatin'ny tratra io izy no miasa ary manepotra n'ilay olona marary anankiray zany. Mazava ho azy zany fa raha tratra efa misy setroka sigara no mbola tratran'ny Covid-19 ary mora andairana ny Covid-19 satria efa misy zavatra betsaka raha tsy hoe goudron ao anatin'ny tratrany mpifoka sigara dia mazava ho azy fa mora andairana izay Covid-19 zay zany ny olona mifoka sigara. Ny sigara moa zany mahazatra ny olona dia le hoe sigara foana le fahita andavanandro amin'ny paquet cigarette reny dia fahita andavanandro koa amin'le enroulena ao anatin'ilay emballage le sigara. Fa misy koa amin'izao fotoana izao le mampiasa antsoina hoe sisa. Ny sisa dia mitovy tsisy falaka amin'izany. Sisa le sigara foana anaty rano anaty tavoahangy be iny le misy tuyau be iny. Iny raha mbola manampitrotraka ny hoe ifandimbiasana ny pipa amin'ny sigara iny. Torak'izay koa itsika le namana mpifoka sigara mifandimby sigara le amena gonda dia mazava ho azy fa raha misy Covid-19 le olona anankiray dia mifindra molotra ny anankiray makany amin'ny anankiray. Zany zany ny ifandraisan'ny ady amin'ny sigara amin'ny Covid-19. Zay ny tapany voalohany. Fa ny tapany faharoa indray dia ny hoe amin'le fihibohana na le hoe confinement zany na le hoe lockdown ozy izy ny teny anglisy. I fihibohana io raha tsy miova ny fomba fanao ny olona mihiboka zany. Tsy mampiasa vatana, mipetraka fotsiny ao trano, milalao telefona, mijery télé zany lasa mihena ny fampiasana vatana. Rehefa mihena ny fampiasana vatana le mifoka sigara dia lasa mifoka sigara ao anatin'ny trano. Mazava ho azy zany fa rehefa mihena ny fampiasam-batana anatin'ny trano dia mihena ihany koa ny hery fiarovana ara-pahasalamana ny olona anankiray. Manampitrotraka an'izay lasa mihiboka ao anaty setroka sigara na mihiboka ao anaty setroka cigarette électronique satria nicotine ny ao anatin'ny cigarette électronique iny ny olona mihiboka. Dia raha mitohy zany zao fihibohana zao efa ho ray volana zay tsika mihiboka dia mazava ho azy fa ho lasa aretina vaovao hafa indray
no iaina ny fianakaviana misy setroka sikara. Rehefa atsoatsy zany dia hitranga ndraika karazana aretina hafa izay olona tsy mifoka sikara kanefa ny lasa manana aretiny ny olona mifoka sikara. Dia eo zany anatanantsika rehetra hoe rehefa tena tsy afaka miala amin'ilay sigara re tompoko, na tsy afaka miala amin'ilay sisa, na tsy afaka miala amin'ilay e-sigarety aleo mivoaka ny tokotany. Fa aza pozinina miaraka amin'ilay setroka sigaranao le olona ao anatin'ilay trano honenana. Zay zany ny afatra ho an'ny mpifoka sigara satria misy zavatra adino betsaka ao izy ny amin'ity lafy ny resaka Covid-19 ty satria mihatra fotsiny antsika hoe ny olona mandendeha, ny olona mifandray tanana, ny olona mifamezivezy dia ireo ihany no mety hifindrany ary mety hianjadian'ilay aretina. Fa eto zany dia mitodika manokana amin'ny resaka fampiasana setroka sigara sy ny sisa ary ny sigarety elektrônika. Averiko tsara zany fa tsy mahatsara ilay tokantrano anankiray ny fiboana miaraka amin'ny setroka sigara. Satria lasa misy olona vaovao hafandray rehefa vita ny confinement marary vokatry ny setroka sigara. Dia izay no afatra tena potaina amin'ity resaka Covid-19 ty amin'ity androany ty. Fa maninona moa no asiana arovava eo koa zany anankiray tsara zavaina, tsara be le fanontaniana satria za zao vao mitazana eo avelany eo dia mahita olona be da be mivezivezy avy maka zavatra any amin'ny fokotany any dia tsy misy arovava. Everina tokotra fa hoe tsy miatraika aminy aloha androany lay Covid-19 iverina zany. Nefa itikatra zany zavatra tiako ampitana kely aminareo ny hoe manahoana moa ianao raha ohatra ka mifanerasera amina olona anankiray voansery. Zay zany apitako amintsika fotsiny ilazako aminareo fa mila misy arovava. Mifanerasera ny olona voansery natao an-trano zany, natao anaty fiarakodia zany, natao ampiasana. Tsy avy hatrany dia mifindra amin'ilay olona eo anatin'ny trano ao ilay serin'ilay olona anankiray ka lasa tsy entsana vetivety na mihevona. Satria maninona? Izy ilay mihevona na izy ilay mikohaka dia ianao tao anatin'ilay efitrano anankiray ny findran'ilay sery. Mitovy amin'izany iny ty Covid-19 ty virus ohatran'ny virus amin'ireny sery reny ny Covid-19. Ny anarany fotsiny hoe Covid-19 zany amin'ny tendreny mitoraka ity fa tsy misy mahasamy hafa azy amin'ny fifindran'ireny sery reny fifindran'ilay Covid-19. Dia raha ohatra ianao zany ka tsy te voan'ny sery dia matetika hoe ndana mivoaka ny tokotany ianao raha hevina, ndana tsy miasa mihitsy ilay olona satria lasa ilay eraky ny birao na ilay eraky ny sekoly no tratran'ilay sery n'ilay ankizy anankiray tao anatin'ny kilasy. Dia mitovy amin'izay mihitsy Covid-19. Dia zay zany mahatonga hoe saromy ny vava. Rehefa mihevina dia tena takonana tanteraka mihitsy ny vava sy ny orona na mikohaka. Satria amin'ny alalan'ny vava miteny sy ny fofinaina no ipitihan'ilay virus makany amin'ny olona anankiray. Zay ny antony. Satria eny an-dalana eny tsy fantatrao daholo ny zavatra mandeha ao anatin'ny habakabaka izay tsy hitan'ny masonao io. Amin'ireny olona fa rehetra mivezivezy miresaka. Fotsiny ianao tsy niresaka tamin'ilay olona fa ilay olona mifanena taminao miresaka izy anankiroa. Izy anankiroa miresaka ianao zany mifanena. Nipitika ny vavan'ny zavatra ao anatin'ny vavan'ilay olona miteny sady mipitika amin'ilay olona ifampiresahany no mipitika aminao mifanena aminy. Dia mazava ho azy fa tratra ihany koa zany ianao amin'ilay resaka Covid-19. Dia eo zany itenenantsika hoe saromy ny vava tena zava-dehibe ary ao ny tomarika apetraky ny fanjakana sy ny ireo ratsamakakay rehetra amin'ny fanajana nyity confinement ty. Fa zavatra tombontsoa ho atsika. Tombontsoa atsika. Za moa miezaka mampita sary amin'ny vidéo ny amin'ny Facebook any zahay ny sa mahafantatra hoe ohatran'ny fijaliany zany fianakaviana, fijaliany zany olona tena mararina zany Covid-19. Any Equateur teneniko anareo mitsika miteny zao tsy hita tsony mbana faty. Tsy hita. Avelan'ny olona ny arabe eny avelan'ny olona any an-tranony any hoentina tômôbila dia efa ariny fotsiny satria tsy hita intsony fa be loatra ny olona maty raha any Equateur fotsiny. Any fireny dehibe sasa moa zany dia mbola misy any ireo moyen na dia efa somary sahirana zareo tany Amerika zao ohatra dia nanao fandevenana fao be mangadalavaka ngeza be izy dia ao no alatsaka le faty. Mampatsiahy tamin'ny andron'ny sida tany amin'ny faritra Afrika tany ny zavatra mitranga amin'izao mbola pire noho ny olona maty sida, ny olona
maty amin'ity resaka Covid-19 ty ka fanakonana vava tombotsoa anao sy ny ankonanao ary tombotsoa ny hafa. Dia takonany vava zany rehefa mivoaka ny trano.